Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. Fidio Ravalomanana Yeah Yeah 25 Ravalomanana no fidio. Miara-dia isika mianakavy. Aza sahirana Aza mba tanosa izany fa avia aty aminay aty e! Ity an atao hoe manifesto, avereno hoe manifesto, avereno manifesto. Ao anatin'ity manifesto ity an ny listy ny zavatra ifanekeko aminareo, ny asa ataontsika, ny toky ifanomezana dia manome toky ary aho fa hoe voalohany, Amboarintsika daholo indray ny lalana rehetra tsy mety atao. 25. Marc Ravalomanana! Hanome toky ny vahoaka malagasy aho ary tena hifanaraka aminy fa ireto zavatra ireto no tanterahako. 25. Fananganana indray ny fotodrafitrasa goavana Isaky ny faritra mba hampiroborobo sy ny fampandrosoana mirindra sy maharitra. Nanamboatra ny lalana. Fidio ny mpanorina fa tsy mpandoro. Fidio numéro 25, fidio Marc Ravalomanana. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25.